Androany no nomena ireo miaramila zandary ary ihany koa ireo avy amin'ny tafika ny galona sy ny faneva nampiakatra azo eo amin'ny laramboninahitra jeneraly ny lalanonana izay notanterahana teo ambany fiahinan'ny filoham-pirenena Andriamatoa Rajaonary Mampianina sady filoha faratapon'ny Filohalinday ihany koa. Kolonely Valo amby roapolo avy amin'ny zandarmariam-pirenena tafika Anabakabaka, tafika Andranomasina ary tafika Tanety no akarina ho général de brigade ary nomena faneva Androamaraina teny amin'ny lapam-panjakany Avoloha. Tao anaty lanonana miaramila izay nitarihan'ny filoham-pirenena Hery Rajaonary Mampianina no nanatanterahana izany fanomezana faneva azy ireo izany. Tao anatin'ity lanonan'ity ihany koa no napakarina ho général de division ireo manamboninahitra général folo hafa. Nandritra ny lahateny nataony dia nanome baiko avy hatrany ireo tompony andraikitra miaramila isan-tsokajiny ny filoham-pirenena amin'ny fiarovana ny firenena ary ihany koa amin'ny famerenana ny asin'ny fanjakana. Ko amin'ny mahalehibe faritapon'ny Filohalinday ahy no hanomezako anareo baiko araka ireto teboka manaraka ireto. Voalohany, amatanjoka ary mivozona ny Filohalinday dia ianareo no fototra iorena ny famerenana ny fahefam-panjakana eto amin'ny tany sy ny firenena mba afaka hifantoka amin'ny asa-pamokarana ny olopirenena malagasy. Fijanahary faharoa fijanahary ho nosy ny tandrasantsika koa tsy maintsy ataonareo vahindohan-draharaha ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananana ny sistany sy ny ao anatiny mba tsy hanjakany ny mpanao ratsy sy ny mpijirika ny arena voajanahary tsy ho vaososy ny sotoavina ary tsy hisy androba ny arin-tsaina izay mampiavaka atsika amin'ny firenena hafa sy ny nosy manerana izao tontolo izao. Fahatelo, ianareo no hiantoka ny maharaitsy mivaky any Madagasikara ka ho tandrovinareo toy ny anak'Andriamaso ny firaisam-pirenena. Mitady ny vahaolana azo tanterahana ianareo mety miatrika ny ambana rehetra izay misakana ny fampandrosoana ity nositsika ity sy hiana amin'izany ny fiparitahan'ny fitaovam-piadiana sy ny voka-dratsiny anatra sy farafiana ny tambasy asa fampiorona isan-karazana. Eo ihany koa ny kolikoly izay efa raiky tapisaka ao anatin'ny fiarahamonina malagasy. Ho an'ny ministry ny Filohalinday kosa dia ilaina fandridran-damina samihafa indrindra raha-pitaovana amin'ny baiko izay nomeny filoham-pirenena izay nilazainy fa ho tanterahiny. Ny Filohalinday araka ny kabary izay efa nomeko tao dia vonona hatrany hanatanteraka ny baiko ireo ary efa izay raha tao no efa nataony amin'izao. Ny direktiva moa no nomeny manokana teo mikasika ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Amafosina angamba ny fiarovana ny ranomasina satria io no zavatra manahirana amintsika amin'izao fotoana izao ary anisan'ny zavatra mangatahana firenena satria 10,000 kilometatra ny tsiraka vitsivitsy ihany ny fananana fitaovana dia amin'izay fitaovana mikasika ny fiarovana ny ranomasina izay eritreretina efa tsara amin'ny manahizaka. Tao anatin'izay lanonan'izay no nanambara ny filoham-pirenena sy ministry ny Filohalinday fa manantena izy ireo mba ho modely ho an'ny fiarahamonina ireto manamboninahitra jeneraly ireto ary ho rehareha amin'ny firenena malagasy.